avy aiza ny rivotra nosoratany andrianambony soa todina antenaina Yannick nadikany riambola mity ary novakiny Louiso Rabearson nandray feo santatra fahavazimba hono tao amina tanàna kely iray hanisy teto amintsika maro tokoa ireo zava-mahaliana tia mametraka fanontaniana ny olona tamin'izany andro izany saika ho isan'andro no heverina ho toy ny fitahiana lehibe ny fanontaniana iray mipetraka satria miteraka valiny mitondra fahalalana ihany koa noho izany afaliana tsiroamantany ny tao an-tanàna raha nahitambaliny ny fanontaniana iray ka iny valiny iny kosa dia miteraka fanontaniana hafa betsaka mpahafantatra ohatra ilay fanontaniana hoe fa maninona ny masoandro izay mibalika sy mirana no manjavina rehefa alina ka miverina indray ny maraina napetrak'olona anisany manam-pahalalana iray tao an-tanàna io fanontaniana io sarobaliana tokoa ilay fanontaniana tsy nisy nahavaly izany afa-tsy ilay vorona kely ny loko volondraona tia mandehandeha sy mizara hafanana amin'izay mifanehatra amin'ny masoandro hoy ty farana navelany ho an'ny volana zandry ny vavy kosa ny fitarafana ny dian'ireo izay sendra tratra alina avy any an-tanimbary tian'ny olona tokoa io vorona mitondra fahalalana io ary nanjary fady ny mihinana azy izany io no nahatonga ny anarany hoe voromahalala izay razambeny voromahalala na vorona mpifindrafindra ny olona izay nametraka ilay fanontaniana kosa dia nahazo arena tsy hitanoanoa ny fahalalana izany izay nozaraina tamin'ny mpiaramonina toy izany hatrany ny zavaniseho raha hahitambaliny ny fanontaniana iray dia hanaovana lanonambe sy fampizarana anympitoloha nafinaritra tokoa ny niaina tamin'io tanàna io sambatra aoka izany ny mponina rehefa avy ny fety indrisy anefa efa elaela no tsy nisy fanontaniana nipetraka intsony koa satria tsy misy fanontaniana dia tsy misy valiny noho izany dia tsy misy fety manomboka nanainy rehetra fa efa saika voapetraka avokoa ny fanontaniana ka tsy afaka hivoatra intsony ny fahalalana indray andro anefa dia nisy zazalahy kely tia karokaroka nambosaka fanontaniana tamin'ny rainy izay mpanao mozika sy manam-pahaizana ikohizana raha mbola iny somokotra ny tendry valia tao an-tanàna iny ny rainy no indro nametraka fanontaniana raha zazalahy fa maninona dada no mitendry valia fanontaniana efa nipetraka efa ely io saingy tadidiny rainy tsara ny valiny tamin'ny karavona no nizarana izany fahalalana izany ho an'ny zanana satria balsama mampitony ny fo ny hira miteraka hasambarana ho an'ny mpiray tanàna ary fa maninona ary dada no mamoaka hira ny valia tsy inona akory ny hira fa hehe ny rivotra mikarantsana rehefa kitihana ny tadim-balia hoditry ny volontsangana nandinika fatratra andrainy nitendry valia ilay zazalahy
sady nakafafinaretana ny tosakira navoakany. Tsy nahatombo tsiraka izy fa nanomboka nandia. Ravinkazo maromaro no naheva-heva ny rivotra ka toy ny niara nandia taminy tanaty endrika mirana. Lokiny hehy ilay tovolahy kely nahita ilay tadiondravina niara nandia taminy ka vo maika izy namokovoko. Nopao ny rivotra any an-dakira tampoka nefa ireo ravina ka rava teo ilay rindran-dia kanto tsy nila fiomanana. Nijaridina teo anoloany rainy mamarana ny hirana ilay zazalahy. Lasamborina nanara-maso ireo namany dify eny ankodimirana. Tsy tandritandri ny akory teo ampitsinjovana ny dian'ny rivotra eny amparatazana fa ny voampanontaniana ny vavany. Fantatry dada ve hoe avy aiza ny rivotra? Niato kely ny ratsan-tanany rainy vo nanohy sady namarana ny notikira farany izy. Fanontaniana mbola tsy renin'ny sofiny io. Ny raisiny ny tanan'ilay zazalahy. Avy eo nasangodiny teny amin'ny rivotra mba ho fampiraviravona azy. Ry zanako, ry zanako malala, izany ahaika fanontaniana, fanontaniana mahazendana. Napetraky ny rainy ilay zazalahy ary iny izy fa namory ny mpiray tanàna. Lasa saina ny rehetra. Nihika teo anoloany fokon'olona ny rainy toy ny kabary. Ny zanako, hoy izy tamin'ny feo kendakenda ny asambarana sady notrotroy n'ilay zazalahy. Nametraka fanontaniana ny zanako. Nihiratra ny voamasony rehetra. To nangata maso miandry ny aheno ilay fanontaniana avokoa. Ambarao ny fanontaninao anaka. Tsy ny ambaamba akory ilay ankizilahy namaly tamin'ny kafaliana tamin'ny feonjazany. Avy aiza kay ny rivotra azafady? Nangina tampoka ny fokon'olona. Avy eo nioram-pifaliana. Tena mahalasa eritreritra ilay fanontaniana. Toy ny mahazatra raha nisy fanontaniana mahaliana mipetraka dia efa miomankomana ny rehetra. Mivondrona isatokony ny olona. Nanapa-kevitra ny sasany hitsongodian'ny rivotra. Ny sasany nanapa-kevitra hifanakalo hevitra. Nangonina sy novononina ny rano sy ny sakafo mba hahamora ny resaka sy tsy hivezivezena loatra. Ny sosa ny andro ka nivadika ho herinandro ary nitambatra ho volana. Ireo avy nanaradia ny rivotra, ny biredika, valaky ny detongotra, herim-po verimaina kosa ny an'ireo avy nifanakalo hevitra sady efa lany ny vatsiny. Angamba hiverina hiaza sy hioty tantely mba hohanina sy atao vatsy raha sendra haintany. Tsy misy nahita ny valiny. Nalaina avokoa ny hevitry ny ray aman-dreny tao an-tanàna andiniana izay atao. Taoriany fifampidiniana tamin'ireo manam-pahendrena sy manam-pahalalana dia tapaka fa hanontaniana ravorina. Izy rery no mety hahavalin'ny baraingo toy ny nataony tany aloha. Ny fanarahana koa fa ilay zanak'ilay mpitendry valia ihany no omemboninahitra hitatitra ny valiny satria izy no loharanon'ny fanontaniana. Nomanina ny dian'ilay zaza ny ariva. Lavitra ny lalana kanefa efa dodina fatratra raha zazalahy kely hitondra ny valiny.
raikitra ny mandra-piona sy fiandrasana amin'ny fiverenana. Nampitondrana sakafo sy bararata feno rano izy ho vatsiny. Nahazo tso-dranondrainy izay tofaly sahirana ihany koa izy. Raha vao nanomboka ny posaka nanafana ny raviny ravinala iny ny masoandro, dia iny izy niainga vonina mantatra hoe avy aiza ny rivotra. Namakivaky ala mikitroka feno fosa sy alam-bolontsangana rakotra gidro mandia ny lalana. Ny ampitaren-drano feno voay, nananika tendrombohitra hiazo ny faratapiny hamonjy ny finenan-dravorona. Lalambe mideza tokoa ny lalana mankany amin-dravorona, saingy tsy nampikoso maso an'ilay zazalahy izany, fa nataony ampitiavana na dia fohy kely sy bitika aza izy. Todiny ihany anefa ilay tendrombohitra finenan-dravorona, vorona izay mitondra hafaliana sy fahalalana ho an'ny ray tanàna fahagola. Ny arahaban-dravorona izy no ny voatonga ary nametraka fanontaniana avy hatrany, tsy namelan-dravorona hamaly ny arahabany akory. Salama rahalahy ravorona, satria moa ianao efa nizara tampitiavana amin'ny fahalalanao ho an'ny tanànanay, ka tonga eto aho anontany raha fantatra ao hoe avy aiza moa ny rivotra. Salama ry zanabasimba, izany ka fanontaniana. Indrisa nefa fa nanahazo fahalalana maro aho zaho tamin'ny diana taoko, dia tsy mahavaly ny fanontaninao. Nanjary maloka tampoka ny endrika ilay zazalahy avy lavitra fenitsika ny andrandra ny azo valiny mahafa-po. Voalohany tamin'ny diany izy no sendra alahelo toy izao. Tian-kizy fatratra mihoatra ny itiavan'ny olona rehetra izay nikarakara azy ravorona, ka tsy nahazaka andrasazalahy kely maloka endrika. Tsy manambaly ny omenanao aho, saingy aza manahy. Hoy ravorona tamin-drazazalahy, atoriko olona goavambe ianao, lafa ranjanana sy tsara fanahy izany olona goavambe izany, sady manam-pahendrena no matsilo saina. Velontsika sy mirana ilay zazalahy raha nahare izany. Tsy vitany hijery ilay olona goavambe fa mety ahitam-baliny koa ny fanontaniany. Namelatra ny elany midadasika ravorona raha nahita ny tsikindra zazalahy. Nofaingony tamin'ireo hohony tampitandremana izy mba tsy haratra. Kopakelatra roa dia nisidiny izy itodido ho any amin'ilay olona goavambe. So ihany aho fa nentinao nanidina niaraka taminao, tsy ho tongako amin'ireto tongotra keliko ireto mihitsy aty. Nizotra moramora nasosa ny rivotra ny diany, ka tsy nanano sarotra andravorona akory no nitondra ilay zazalahy tany amin'ilay olona goavambe. Tsy nahita azy akory anefa izy rehefa tonga teny ambony teny. Gaga ravorona ka niantso, adio ry ilay olona goavambe, aiza ianao? Mavalio zahay. Tsy nisy ako avy any amin'ilay olona goavambe. Namerina ny antso ravorona. Ry ilay olona goavambe, aiza ianao? Mba valio zahay. Tsy nisy namaly ihany
nitodika tamin'ilay zazalahy ra vorona ka nanao hoe: tsy ao angamby izy, hamerina iantso azy farany aho, ka raha tsy misy mamaly dia andeha isika. Nanay ny odimaina ilay zazalahy kely ka niantso ilay olona goavambe tamin'ny fony manontolo, niantso faran'izay mafy arak'izay tratrany feo keliny izy. Manao hoana ianao ry olona goavambe? Aiza ianao izany? Mifo amin'izay misy ianao? Tsy tapitra akory ny antsony. Inona izy tadio be, nivoaka avy tao amin'ilay tendrombohitra, nitsioka ilay zazalahy sy ilay vorona. Nisy feo mafy be nanaraka ilay tadio nitsioka. Manahoana ianareo? Azafady fa tsy henoko ianareo. Nanonofy ny lohako tany amin'ny kintana aho. Inona no azoko atao anareo? Nivanaka ilay vahiny kely anankiroa tamin'ny haben'ilay olona goavambe, saingy mbola talanjona fatratra izy ireo tamin'ny abetsahany rivotra ny voaka ny vavany. Akaiky loatra nitarehan'ilay olona goavambe no nisy ilay zaza, hany ka isaky ny miaina izy dia nanindry ilay zaza sy ilay vorona ny fofinainy. Nihevitra aza ilay zaza fa avy any anaty vavan'ilay olona goavambe no niaviany rivotra ka velontsika. Nakatoky anefa izy ka naleony nanontany: ry ngiangoavambe, avy any ambavanao ve no hipirany rivotra? Dorany e ilay olona goavambe. Mazava ho azy fa tsy. Nanjary nalahelo ilay zazalahy kely efa falifaly nahita valiny teo. Tsikivy anefa izy fa nanontany azy indray: raha izara ka ngoavambe, fantatrao ve hoe avy aiza ny rivotra? Gaga tamin'ilay fanontaniana nivoaka ny molotr'ilay olona kely ilay olona goavambe ka nitsahatra ny ome. Tsapany fa niandry valiny avy taminy ilay zaza. Izy raha teo no goavana, izy no mahalala izay tsy fantatry ny hafa. Dia namaly ilay olona goavambe: indrisy, tsy voavaliko ny fanontanianao. Manana valiteny anefa aho raha te hiaina izany ianao. Nipitrapitra ny masony ilay zazalahy namaly: eny tompoko, tiako retiko. Avy ao am-po ny rivotra, azonao an-tsaina ve fa maninona izahay goavambe no lava ranjanana? Satria manonofy zavatra goavambe izahay, manonofy anakatra ny kintana izahay, ary avy amin'ny zavatra goavambe no iposahany nofinay. Zavatra goavambe koa ny rivotra, toy ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina. Samy avy ao am-po tahaka ny nofo goavambe sy fanontaniana mahazendana ireny zavatra goavana rehetra ireny. Fanampin'izany satria nataonao tamin'ny fonao ny lalanao ka nahatanteraka dia lavitrezaka ianao. Mitondra anao naiza naiza ny rivotra raha ankininao aminy ny fonao, satria avy ao am-ponao izy ary miverina ao ihany. Manana fo mitempo fitiavana fa hitampody ho ao amin'ny fahatsaranao ny rivotra. Lasa vinany tamin'ny valim-pantanian'ilay olona goavambe ilay zaza. Nanaiky tamin'ny mpanetretena tamin'ny tsikiny
mazatra azy izy tao arin'izay. Mba ho fankasitrahana ilay zaza tamin'ny diany dia nanolotra ny areny tao an-tendrombohitra ilay olona goavambe saingy nanday izany raha zazalahy. Efa azoko izay ny tadiaviko, fanomezana lehibe ho ahy ny famalianao ny fanontaniako. Fitahiana lehibe ho ahy sy ny tanànako izany. Fahalalana sy fahendrena izay hozaraiko amin'ny mpiaramonina. Dodiny ery raha zazalahy, iaona amin'ny rainy ilaza ny vaovao mahafaly ka hanao fety.